Fahiverina kely amin'ny lafim-baovao ara-pitaterana isika fitaterana an-tanety hiamarana antsika ihany koa ny fampahalalam-baovao. Manomboka ny volana jona izao mofo no ampiasaina eto amintsika ilay bus fitaterambahoaka izay afarana avy any Chine. Efa mandeha moa ny fanivanana ireo kooperativa kandida nametraka fangatahana ampiasa ity bus ity. Efa vita sivana ny 500,000 kooperativa kandida hanametraka fangatahana ampiasa ireo bus nampanantenan'ny filohan'ny tetezamita araka ny nambaran'ny kooperativa ny Union des Coopératives des Transporteurs Européens na ny UCTE. Bus misy 500 kosa ny tapaka fa ampiasaina manomboka amin'ny volana jona ho avy izao hoy ity kooperativa ity. Ny tetezamita, ny procédure balle sy ny situation ny olona rehetra zay andianan-tsaranareo bakeo fantatra daholo ny efa commande reo kooperativa rehetra kooperativa zany telo amby dimapolo ampiasainay to tananarivorivotra ihany reo le mitondra famantarana ankatra misanga numéro 1 katra misanga 99. Nambaran'ny UCTE ihany koa fa omena fotoana hahafahany manatsara asa ny zotra 70%. Isan'ny tapaka tao aorian'ny fivoriana izay nitaterahany tolakandro ho tetsy ambodivoana izany. Tokony atsarainy aloha tanterahany ny atao hoe fepetra riheta angatahana aminy amin'ny efa fitandrahana zotra avy eo na Analakely mankany Bomahitsy izay mampimenimenina vahoaka tokoa ka ny any ary moa tsy vita ka inona no anomezana azy sady ary amin'ny zotra hafa zao izy zao raha ny asa teo nandritry ny telo andro hoe na efatra andro angamba zay ny asany teo de efa hita sady fa miodikodi ny erany lalana fotsiny izy a tapadalana ataony de lasa izy miverina tapadalana ty ataonytonga etambodivony izy de lasa miverina. Lazatrany UCTE fa voandrana ny nataon'ny zotra 70% ary mbola tsy nahazo lalana izy sy mikasika ny fanovana zotra voalaza etsy aloha. De izay fanadidiana izay tokoa ary mamarana ny vaovaontsika tompoko lahy sy tompoko vavy averina ampatsahivina anao ny vaovao isany nisongadina tao anatin'izao alina izao. Ramatoa Lalao Ravalomanana no kandida harotsaky ny ankolafy Ravalomanana amin'ny fifidianana filoham-pirenena raha nitapaka izy ireo tao anatin'ny fivoriana izay natao tany Afrika Atsimo ny farany herinandro teo. Nanatitra ny antotaratasy firotsahan-kofidiana tamin'ity androany ity kosa tetsy Ambohida i Ramatoa Sarah Georges Rabearso filoha nasionaly ny antoko maintso. Eo any mahakasika ny tontolon'ny fitaterana indray kosa dia voafidy hitarika ny komity misana seranam-piaramanidina eto amin'ny ranomasimbe indiana ny general de division aérienne Andriamiafy Erson izay talet general ny ADEMA. Mankasitraka anao tompoko lahy sy tompoko vavy nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany mbola manome fotoananao raha mpitso amin'ny valora indray ny tenako veloma tompoko.